Falmarabatsika rehetra indray tonga seho to amin'ny fandaharana Transfer Show. Volana vaovao zany hoe zava-baovao indray no entinay aminareo eto amin'ny fandaharana androany. Tsy andrela ary isika fa andao anaraka ny rubrique tutoriel miaraka amin'ny tokrana evimanana. Salut daholy, androany dia hampianatra anareo mouvement anankiray safety vault ny anarany. Ny safety vault dia mouvement de parcours anankiray izay ahafahana miconserver vitesse na dia hoe mandalo eo ambonina obstacle ary. Alohan'ny anarantsika izany dia tsara manamarika fa tsy azo atao ambanin-javatra mihitsy ny échauffement ka izay ary ny hanomboantsika azy. Ny hanomboantsika anazy dia anaontsika jumping jacks mandritry ny 30 secondes. Enchaînentsika amina pogo jump pendant 30 secondes ihany dia rehefa manao azy dia ezahana tsy hitotona ny vodin-tongotra. Tohizana amina high knees pendant 20 secondes dia akarina tsara le lohalika rehefa manao azy ary aforotra tsara ny tongotra. Zao tsika dia anafana ny cheville ka anao position squat dia engaina tsara ny vodin-tongotra dia averintsika impulse zany. Anafanana tsara ny lohalika dia anaontsika squat miisa 10-12. Ho an'ny épaule indray dia anaontsika rotation 5 fois dans les deux sens. Manaraka dia ahodintsika moramora pendant 10 secondes ny poignet dans les deux sens. Anafanantsika ny poignet sy ny coude dia anaontsika pompe miisa 10. Farany dia anaontsika ny atao hoe stride. Ohatrany hoe mihazakazaka ihany nareo fa manao dingan-dava be. Vita zay ny échauffement, afaka manomboka mianatra an'ilay figure amin'izay isika. Mizara anankitelo ny safety vault. Ny voalohany dia ny fiangana, ny faharoa kosa dia ny fametrahana tongotra ary farany ny fitotonana. Ndao ary arahantsika ny étape voalohany. Ho an'ny fiangana arany dia mila mahay mitsambikina isika. Izarana an'izay dia ohatran'ireny hoe miampita ireny ihany, mihazakazaka dia ohatran'ny hoe miampita. Rehefa voafehy tsara izay dia tsika eo ambonin'ny obstacle amin'izay ka hiditra amin'ny étape faharoa isika. Tsara manamarika fa ny tanana mifanohatra amin'ny tongotra izay mipetraka eo ambonin'ny obstacle no ampiasaina. Iny montsy no manome espace hitsofohan'ilay tongotra anankiray. Ezahana tsy fanakaiky loatra ny tanana sy ny tongotra mba fluide an'ilay mouvement satria sahirana be isika raha ohatra hoe mifanetety loatra ny tanana sy ny tongotra ka mety teraka amina fianjerana mihitsy azy izany. Hiditra amin'ny étape fahatelo ary isika. Endrasana ho tafavoaka tsara ilay tongotra tsy mipetraka teo ambonin'ny obstacle izay vao manosika ilay tanana sy ny tongotra eo ambonin'ny spot. Ezahana conservena ihany koa ny vitesse ka arahana hazakazaka hatrany. Zay ary ny momba ny safety vault ka mitandrema tsara nareo rehefa manao azy any an-trano dia manaraka indray tsika zavatra vaovao indray no entsika eto amin'ny fandaharana. Zay ary momba ny safety vault. Zao isika dia anaraka athlète anankiray efa mivahiny eto amin'ny fandaharana ihany izy ity fa zany hoe zavatra vaovao indray no entiny amintsika androany. Tsy izany fa i Dinara Coutorjon ndao ary fantaritsika momba an'izay eo amin'ny rubrique Guest Athlete. Faly miarabantsika rehetra mpanaraka ny fandaharana Transfer Show. Dinara Coutorjon, athlète national 3 fois champion de Madagascar ary ihany koa efa nandray anjara tamin'ny compétition internationale. Raha ny compétition ivelan'ny Madagascar nandraisako anjara aloha ohatra eto anankitelo. Coupe du monde tany Montpellier France ny voaloha, championnat du monde tany Japon tamin'ny volana novembre 2024 ny faharoa ary ny fahatelo kosa dia coupe du monde ihany nandritra ny FIS 2025 tany Montpellier ny volana May lasa teo.
nandritra an'ireo compétition anankitelo nandraisako anjareo dia azo lazaina hoe nisy fivoarana satria tamin'ny voalohany dia tena hoe découverte ao anahy ilay izy na ny sport na ny endriky ny compétition. Nefa kosa tafipetraka teo amin'ny larana fa 5 maneran-tany. Tamin'ny faharoa niezaka nanatsara ireo lesoka teo aloha dia mba tafipetraka teo amin'ny larana fa 12 maneran-tany. Ary ny fahatelo farany teo izay tena hoe niezaka nijery teknika vaovao ary nanatsara hatrany tanaty fanomanana dia tafiditra demi-finaliste ary tafipetraka eo amin'ny larana fa 13 maneran-tany. Amiko manokana raha ny lesoka dia resaka mental satria somary manana fahasarotana kely amin'ny gestion de stress indrindra anatina pression ilay izy dia tena hoe mihena be ilay performance nefa tokony avoaka zavatra tsara. Ny mahafinaritra nefa dia nandritra an'izay compétition anankitelo nandraisako anjara izay dia hita hoe mihena ilay izy satria hita ihany koa ilay hoe fahazarana mandray anjara amin'ilay compétition dia izay no ikotranako manokana mba ahafahana mifehy tsara n'izay stress izay. Ho an'ny resaka kotrana kosa indray dia zaraiko anankiroa ny fanaovako anazy fizika sy teknika. Ho an'ny kotrana fizika manokana dia ny mahazatra anahy micross isa-maraina ary manao renforcement musculaire ihany koa. Ho an'ny kotrana teknika miezaka mamerimberina an'ireo mouvement efa haiko ary ihany koa miezaka mifehy an'ireo zavatra izay mbola manahirana anahy. Ao anatin'ny herinandro nefa miezaka mba mahavita mikotrana farafahakeliny intelo. Teniko kely angamba eto dia te hisaotra anareo rehetra izay nanohana foana hatramin'izay. Singaniko manokana ny transfert gaz izay anisan'ny tena hoe mampivelatra ity taranjy ity eto Madagasikara hatrany ivelany. Ary ihany koa tena hoe nanampy betsaka anahy tamin'izay zavatra rehetra nataoko hatramin'izay. Ankoatran'izay ho anareo izay rehetra liana te hianatra parcours dia aza misalasala mihitsy satria azo ianarana tsara ilay izy. Dia misaotra anareo rehetra ihany koa manaraka hatrany ny fandaharana dia mandra-peona indray. Araka voalazantina teo dia niaritra compétition tany Montpellier izy ireo tamin'ny volana May lasa teo. Andao ary arahantsika eto amin'ny top actu ny mombamomba an'izay compétition izay. Sabotsy 4 May no nanaiky teto Madagasikara iazo Montpellier any France ireo délégation malagasy izay hiatrika ny fety tompona tao maneran-tany amin'ny taranja parcours sy firenena izay notanterahana ny faran'ny volana May lasa teo. 4 lahy izy ireo no mandrafitra ny izany ekipa izany: i Toky sy Manjaka izay mandray anjara amin'ny kategoria freestyle, i Dina izay mandray anjara amin'ny kategoria speedrun ary i Faly kosa izay mpanazatra sy mpitarika ny délégation malagasy. Ny andro voalohany no nanatanterahana ny fanazarantena sy fanomezana ny toromarika rehetra momba fifaninanana. Ny andro faharoa kosa no nanatanterahana ny qualification ho an'ny kategoria freestyle ary tao aorian'izay ihany koa no nanatanterahana ny qualification ho an'ny kategoria speedrun. Nizotra soamantsara ny fifaninanana ka toy izao ary mivokatra azy ho an'ny Madagasikara. Teo amin'ny kategoria freestyle dia tafiakatra teo amin'ny larana 13 maneran-tany i Manjaka, natoka teo amin'ny larana 12 kosa no nisy an'Toky tanatin'ny mpifaninana 13. Tamin'ny kategoria speedrun kosa dia tafiakatra manasa-dalana i Dina ka nametraka azy teo amin'ny larana 13 maneran-tany tanatin'ny mpifaninana 17 izany. Mafy dia mafy fifaninanana satria dia tsy nitsaha mitombo ny trakifan'ireo atleta avy amin'ny firenena maro. Nivoaka moa ny valiny ka tafavoaka mpandresy tanatin' izany i Lautaro Cialvo teratany italiana tamin'ny kategoria freestyle. Yaroslav Tchum avy eo amin'ny Repoblika Tchèque kosa no nibada ny amboara teo amin'ny kategoria speedrun. Ho an'ny vehivavy dia nirombahan'ny Ela Puccio, atleta meksikana, ny larana voalohany teo amin'ny kategoria freestyle. Ary ny kategoria speedrun kosa no nahitana ny Miranda Diblin, atleta avy any Suède.
tsara ny vokatra azo Madagasikara tamin'ity fifaninanana ity raha oharina tamin'ireo fandraisana anjara lasa. Mampiseho izany fa manana ny toerany amin'ny sehatra iraisam-pirenena isika anatin'ny taranja-pahakoly sy firenena ary miezaka hatrany ireo atleta malagasy mba hanatsara ny vokatra sy hitondra avo amin'ny Madagasikara. Zay ary masaka azo atolotra teto amin'ny fandaharana androany. Makasitraka anao nanaraka hatramin'ny farany dia manome fotoana aminao indray ny tena koa amin'ny manaraka indray. Veloma daholo.